Fivalanan'ny olon-dehibe voaingana na diarrhée aiguë de l'adulte. Ny entérocite dia karazana sela mandrakotra ny atsi-tsinay ka manampy amin'ny fandevonana lipida, izany hoe menaka, sy lactose izay karazana glucide hita amin'ny ronono. Ny flore intestinale na microbiote intestinale dia fitambaran'ny microbe mifanaraka aina na vivant en symbiose amin'ny tsinay be ka manampy azy amin'ny fandevonana hanina tsy voalevina samirery. Péril fécal ny fifindran'ny microbe avy amin'ny kaka izay entin'ny tanana na sakafo na koa rano. Ny toxi-infection alimentaire collective dia fanapoizinana ara-tsakafo fao be mahazo olona roa farafaharatsiny mitovitrangana aretin-kibo ka vokatry ny sakafo na rano mitovy mitondra bakteria. Antsoina hoe diarrhée aiguë ny fandehanana amin'ny kaka matetika, izany hoe maherin'ny 3 isan'andro, betsaka loatra, izany hoe maherin'ny 300 grammes isan'andro, ary voaingana, izany hoe latsaky ny 3 herinandro. Misy karazany 3 ny fisehony ka mety ho syndrome cholériforme na diarrhée hydroélectrolytique, sy syndrome dysentérique na diarrhée invasive, ary syndrome gastro-entéritique na mandoson'ny valana. Ny syndrome cholériforme dia kaka rano be toy ny ranom-bary, tsy arahana fanaviana na fanantenan'ny kibo ary miteraka tsy fahampian-drano. Ny bakteria mahatonga azy dia mety hahatonga choléra, ateraky ny vibrio choléré sy ny poizina vokariny izay mampamokatra rano be ny entérocite. Misaony fambara, rokatra amin'ny 7 andro aorianany nahazoana azy, anatin'ny péril fécal izy. Marina fa rehefa sitrany dia mahazo immunité partielle, izany hoe tsy marary na mahazo azy aza mandritra ny volana vitsy. Azo ialana izy amin'ny alalan'ny fandrahoana sakafo, fisotroana rano mihidy anaty tavoahangy izay hita ny namoahana ny sarony voalohany, amin'ny fanasana tanana rehefa avy mikaka sy alohan'ny sakafo. Ny bakteria koa dia mety hiteraka toxi-infection alimentaire collective avy amin'ny Escherichia coli enterotoxinogène izay miteraka tourista na fivalanana mpahazo ny vazaha mpiavy. Ao koa ny staphylococcus aureus sy ny bacillus cereus ary ny clostridium perfringens. Ny virus miteraka syndrome cholériforme kosa dia mahazo olona maro matetika, antsoina hoe épidémie, izay matetika vokatry ny rotavirus. Matetika izy dia alohavan'ny fisehon'ny grippe, antsoina hoe syndrome pseudo-grippal. Marina nefa fa tsy misy atahorana loatra izy ireo. Raha parazita dia ahitana ny kankana amin'ny olona efa mivalambalana nefa tsy voatsikarotra loatra, toy ny ascaris, ankylostome, anguillule, oxyure, trichinella, ténia sy plasmodium miteraka tasmoka ary ny lamblia. Misy koa ireo fanafody miteraka syndrome cholériforme raha toa betsaka loatra, toy ny théophylline fitsaboana amin'ny zoika sy digitaline mampidoboka fo ary ny colchicine fitsaboana gout. Amin'ny dose normale kosa dia mety hahatonga fivalanana ny anti-inflammatoire stéroïdien miady amin'ny inflammation, clinidinique mandamina fitebom-fo, phénotonique mampienjana lalan-drà, veine, antibiotika miady amin'ny bakteria, antimitotika miady amin'ny homamiada, biganide miady amin'ny diabeta sy tasmoka, laxatif mampivalana, antiacide manohitra ny acide vokarin'ny vavony. Ankoatran'ireo voalaza ireo dia misy koa ny diarrhée motrice émotionnelle, izany hoe vokatry ny fihetsem-po betsaka loatra ary ny fanapoizinana ateraky ny amanita faloahida. Ho an'ny syndrome dysentérique kosa izay manamarika faharatrana anaty-tsinay, ny fivalanana dia arahana amin'ny tsololo sy rà na gléro sanglante nefa tsy dia misy kaka, ka lazaina hoe A fécal. Manantaina ny kibo ka misy ny syndrome rectal, tambaran'ny faux besoin na hoe baoritra nefa zara fa misy kaka, sy épreinte na fanantenana mafy manery ivoaka, ary ténesme na fianjanana manantaina maharitra anaty lavabody. Marina fa mety arahana na tsy fanaviana izy. Anisan'ny bakteria mahatonga azy ny shigella, dysenteria na flexnérie na sony na body. Mitranga amin'ny tany andalam-pandrosoana anatin'ny péril fécal, mety hisinana anaty kaka ary miaro fanaviana be
mety hiaro olany saina ihany koa. Antsoina hoe syndrome de faim sy guerre-le-roreteur raha arahana kohaka sy fianjanan'ny atoka ary olany vanitaolana izy. Ao koa ny escherichia coli, antéro-invasif, manafika tsinay, sy antéro-hémorragique, mampandeha rano tsinay. Raha parazita kosa dia ahitana ny amibiase colique, vokariny Entamoeba histolytica histolytica izay tsy mampanavy, bilharziose, vokariny schistosoma mansoni, na intercalatum na japonicum, findra fandroana amin'ny rano mandeha. Ho amin'ny virus dia misy ny herpes simplex virus sy ny cytomegalovirus, mpahazon'ny olona voan'ny sida ka miaro rà ary matetika koa mahazo ny hafa. Ireo antony tsy vokatry ny infection dia ahitana ny fiftosana na tumeur recto-sigmoïdienne, aretin-tsinay toy ny maladie de Crohn sy ny rectocolite ulcéro-hémorragique, colite ischémique non gangréneuse na inflammation mahazo ny tsinay be izay tsy mahazo oxygène nefa tsy arahana fahalovana. Ny syndrome gastro-entéritique kosa dia anisan'ny antony toxi-infection alimentaire collective vokarin'ny campylobacter jejuni sy ny Yersinia enterolytica. Ao koa ny salmonella nontypique sy typhique izay miteraka fièvre typhoïde ary ny escherichia coli entéropathogène mpahazo ny zaza vao teraka sy ny menavava. Ny kaka dia ranobe ary matety piavy, miaro fanaintainana sy fanaviana. Marina fa misy koa ny fivalanana vokatry ny antibiotika izay mety hitranga amin'ny antibiotika rehetra, indrindra ny pénicilline sy ny acide clavulanique, noho ny fanakorontanana ny flore intestinale na fanairana ny fanoran'ny sinay. Teraka colite pseudomembraneuse avy amin'ny Clostridium difficile izay mamokatra toxine napozina ansy be ka mahatonga diarrhée hydroélectrolytique, fanaviana, kibo manaintaina. Mety hiteraka ihany koa syndrome dysentérique sy fihitaran'ny tsinay be na cholectasie na koa mégacolon toxique izay mety handavaka azy. Ny colite hémorragique kosa dia vokatry ny Klebsiella oxytocca izay miteraka dysenterie sy fanaintainan'ny kibo mahery antsoina hoe pseudo-chirurgicale. Toy ny ahoana ary ny fikarakarana? Ilaina ny makaina sy ny fihinanana sakafo levony lalakanina tanteraka na régime sans résidu. Mila soloina sy ahitsy ny very ka izay no antsoina hoe réhydratation avec correction hydroélectrolytique. Misy fanafody samihafa amin'ny mpitsabo. Raha bakteria no nahatonga ny fivalanana dia mila tokana sy sasana tsara ny lambany marary ary lazaina manam-pahefana ny episy fièvre typhoïde sy ny choléra ary ny toxi-infection alimentaire collective. Izay fa nanampy anao azo ny fivalanana olon-dehibe voaingana na diarrhée aiguë de l'adulte ity horanan-tsary ity. Raha misy fanamariana, fanampiana na fiaraha-miasa dia vonona izay fampidinika ka entanina ianao hitsidika amin'ny page Facebook ny centre de santé Mahevanosy Zatoaizy ary andefa message privé aminay raha ilain'izany. Mankasitraka indrindra tompoko.